fa tsisy volam-panjakana na kely aza mandeha eo amin'io a, fa avy amin'ny namana tolo-tanana matoky ny manao an'izany. Tsy manaiky. Aa. Tonga dia mivingivin-doha ny kandida Roland Ratsiraka hanao avy hatrany ary aloha ny fitenenana. Misaotra. Zareo rehetra reo moa efa avy minisitra daholo nandritra izay 10 taona izay. Praiminisitra ny namako ato, Monsieur Camille Vital. Izany hoe tompon'andraikitra direct momba ny raharaham-pirenena. Betsaka ny zavatra mety ho lazainao Monsieur Hery vaovao fa aminahy ianao tsy vaovao mihitsy fa somary tonta an. Satria maninona? Raha jerevanao an delestage rehetra manerana Madagasikara, ianao no tompon'andraikitra voalohany. Ary Andriamatoa Filohan'ny Tetezamita, mampalahelo Filohan'ny Tetezamita satria eo koa moa le tsy ananana tsy hoe tsy manana traikefa loatra satria io monko io raharaham-pirenena io an, le candidat le le candidat tonga tampoka tsisy mandeha fomba ampiakarina ity ampiakarina. Akarina kely ny micro an'ny candidat Roland Ratsiraka azafady. Raha vao nenay dia ataonao ambany fa raha ny sasany dia ataonao ambony an. O aa ato an-trano le izy ny anona fa any amin'ny public mety tsara. Délestage a, tsy afaka miteny ianao tsy tompon'andraikitra. Tompon'andraikitra direct ianao. Ny tsy fahazahoan'ny mpiasam-panjakana, indrindra indrindra ny mpampianatra, ny karamany a, amin'ny ora tokony hitongavany a, ianao ihany. Tsy fahazahoany, tsy fahazahoan'ny ankizy, ankizy anie ataonareo ohatran'ny ondry e, alefa any Chine any dia tonga any dia lasa manao zavatra hafa satria Tsy tonga ny vola, aza alefa le ankizy tompoko ô, efa tsisy ny vola, aleo mazava. Zahako a, tam za, tam za ben'ny tanàna monsieur Hery Rajaonarimampianina, Hery, Hery, Hery Tonta azafady. Tam za ben'ny tanàna, tam za ben'ny tanàna, de zao, zao zavatra nataoko a, tam za ben'ny tanàna nandefa mpianatra any ivelany a, bourse communale, tsisy commune eto Madagascar nandefa mpianatra any ivelany, za nanao an'zany. Kanjo tonga le fitondrana zay tohananao monsieur Robinson de katso ny tantara de tsisy vola na de iraimbilanja. Fa zao kosa, fa zao kosa, voatery za tam fotoan'androny ako a mbola tsy nanambady a de mbola nisy vola kokoa de voatery za no ah zany hoe mba tsy maintsy mitsinjo ny ho avin'ny ankizy kosa za e, de alefa am politika daholo ve ny fananana kely zay ananana, voatery zahako nandoa ny mpianatra tany ary navita DESS ny ankamaroany, voilà. Ya, ka miditra any amin'le resahanao a. Nareo maka andraikitra. Tsy tohizanareo ny andraikitra raisinareo fa ataotao fahatany ary ho tsarain'ny tantara ianao fa tsy ary nikitika volam-panjakana a! Misy dossier, misy dossier monsieur Hery ao amiko ao, avoaka sa tsy avoaka? Mame, mamaly a! Ay! Zao ary aloha a! Ay! Zao aloha, oh oh, aa! Andraso aloha tsy ao anatina fotoana nampanaoviko tsika. Tongavako eto a, tongavako eto a, tsy hampiseho dossier tompoko lahy sy tompovavy. Fa Andriamatoa Roland Ratsiraka. Tongavako e, tongava. Andriamatoa. Avoaka. Miezaka. Ah, miezaka. Ah, ok aloha, tapahantsika aloha. Tapahantsika aloha, mifanaja tsika mba hahafahana maneho hevitra. Andriamatoa Roland Ratsiraka, efa nambaranao teo ny famalianao.